Je fléchis les genoux. Pour t'adorer, toi seul. Les cieux proclament la gloire du ressuscité. Rien n'est égal à la bonté du Seigneur. À jamais il sera, jamais il sera, l'agneau sur le trône, l'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux, je fléchis les genoux pour t'adorer, toi seul. Je veux chanter la gloire du ressuscité, l'agneau immolé. Nous a rachetés, Dieu. À jamais il sera, jamais il sera, l'agneau sur le trône, l'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux, je fléchis les genoux pour t'adorer, toi seul. À jamais il sera, à jamais il sera, l'agneau sur le trône, l'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux, je fléchis les genoux pour t'adorer, toi seul. Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Toi seul, Seigneur. Anjakako Ianao, ry Jesosy ô, Ianao namonjy anay, maty tao Kalvary, ny heloko rehetra efa nofafanao. Ka misaotra Anao aho, ry Jesosy fitiavana. Lay Satana fahavalo, tsy handrombaka intsony, fa Ianao no niaro, zay niaro taminao. Dera laza ho Anao, ry Jesosy ô. Voninahitra sy saotra no atolotro Anao, ka asandratro ny omby mandra-piverenanao. Ny manara-dia Anao no mahasambatra izao. Lay Satana fahavalo. Deraiko lalandava ry Jesosy ô, ny fitiavanao ahy na dia tsy mendrika, ka asandratro eran-tany ny fahalehibiazanao, ka izao tontolo izao hahare ny anaranao. Lay Satana fahavalo tsy hatrobaka intsony, fa Ianao no miaro zay mialoka aminao. Lay Satana fahavalo tsy handrobaka intsony, fa Ianao no miaro zay mialoka aminao. Aleloia, aleloia, aleloia. Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho an, anio talata faha-16 ny volana desambra 2025. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, isaorantsika lehibe Jesosy satria mbola afaka tsika mivavaka toy izao, satria mbola famindram-pon'ny Tompo no afahantsika mivavaka toy izao. Misy ny olona efa tsy afaka intsony ny any amin'ny toerana izay misy ny amin'ny persecution, eo ihany koa ny amin'ny olona izay tsy ekeny ny ankohonany na ny ao amin'ny tokantranony hivavaka. Ry havana, Sambatra isika satria mbola afaka mivavaka. Ka dieny mbola manana fotoana isika hanatonantsika an'i Jesosy dia aoka tena hitady an'i Tompo ianao amin'ny fonao sy ny fanahinao manontolo satria izay no hatongavantsika eto. Izay no ataontsika eto dia hihaona amin'ilay Mpanjakan'ny mpanjaka araka ny hira teo. Izy ilay Mpanjaka dia Jesosy izany. Izy ilay Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka. Ary Izy efa naharesy ny fahavalo rehetra. Dia tokony isika hijoro tsara ary haharesy koa ny fahavalo. Ry havana, ny lanitra dia manambara ny voninahitr'Andriamanitra koa, ny amin'ny hira miteny vazaha teo. Ary tsisy Andriamanitra hoatran'Andriamanitra irery, tsisy, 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 tsisy. Fa ny lohalika rehetra dia handohalika eo anatrehan'ny Tompo Jesosy irery ihany. Eo anatrehan'i Jesosy irery ihany. Izy irery ihany no Andriamanitra lehibe indrindra ary tsara indrindra. Ka tokony tena hoe ho tsapantsika izany amin'ny fiainantsika hoe manao ahoana moa ny amin'ny ara-panahintsika eo anatrehan'i Jesosy. Ry havana, Hivavaka isika, hanombohantsika ny fotoana hiderantsika Azy, hankalazantsika ilay Mpanjaka ny mpanjaka, ary handroaka koa tsika ny asan'ny fahavalo, satria efa resy ny fahavalo. Roahy ny fahavalo any amin'ny misy amin'ny toerana anao. Roahy, roahy. Satria afaka koa anao mandroaka devoly. Rehefa tena hoe mijoro tsara ianao dia afaka anao mandroaka ny fahavalo. Efa resy anie ny fahavalo hatramin'ny fiandohana e! Fa isika indraindray no ohatran'ny hoe varimbariana. Dia manafika izy, nefa ny fahavalo tsy matory andro aman'alina. Tsy matory andro aman'alina ny fahavalo fa mitady izay harapany. Ka aoka tena hasahy ianao, hijoro ianao, handroaka ny fahavalo izay misy any amin'ny toerana misy anao, dia ny Tompo hampahery anao, hampandresy anao amin'ny ady izay atrehinao, satria izay no mahatonga antsika mivavaka eto, dia ny hitady an'i Jesosy. Hivavaka antsika tompoko a, hidera Azy, hankalaza Azy, hisaotra Azy ny amin'izao alina izao, ny amin'ny famindram-pony a. Mety efa maraina ny any amin'ny toerana misy anao a, na mety koa après midi a, fa ataovy ny vavakanao a, fa ny Tompo hihaino anao na oviana na oviana no hivavahanao eo Aminy, raha tena mivavaka amin'ny fanahy tokoa isika, amin'ny fanahy sy ny fontsika torotoro a, dia tsy ataon'Andriamanitra tsinontsinona izany. Vavaka tsika Tompoko alohantsika handray ny tenin'Andriamanitra. Jesosy Tompo ô, Ianao tokoa ilay Mpanjaka ny mpanjaka. Ianao ilay Tompo ny tompo. Ianao ilay lehibe indrindra Jesosy a. Ka misaotra Anao izay Tompo satria mbola afaka indray Jesosy a miantso anaranao amin'izao andro alina izao. Ianao irery ihany no Mpamonjy tonga lafatra ary tsy misy hafa. Tsy misy famonjena hafa akoatra ny anaranao Jesosy a! Ianao ilay Tompo, Ianao ilay avy any Nazareta Jesosy a! Ianao irery ihany no Mpanjaka ny mpanjaka. Ka indreto izay Tompo ô, zanakao eran-tany, izay afaka Jesosy mihaino an'izao fotoam-bavaka izao Tompo malala ô, ok Ianao Jesosy hihaino anay. Tompo ô, mivavaka Aminao izay Jesosy malala ô, mangataka ny fanatrehanao. Hatreo Jesosy ahy izao fotoana izao. Tompo malala ô, oka mba tsy ho very maina foana ny fotoana anatonanay Anao, satria Jesosy a, isa segondra, isaky ny tapa-segondra dia maro ny fanahy very any amin'ny helo. Fa izay Tompo ô mbola nomenao famindram-po Jesosy a, ka misaotra Anao midera mankalaza Anao. Mangataka Aminao Jesosy a, oka ny Ranao handrakotra anay tsirairay avy, ary koa ny tokantrano misy anay tsirairay avy, amin'ny toerana misy ny zanakao tsirairay avy Jesosy a, na tsy ao an-trano Tompo izy ireo a, dia aoka Ianao Tompo ô handrakotra amin'ny Ranao soa. Rakofy amin'ny Ranao Jesosy ny ankohonanay tsirairay avy izay manana ankohonana, mila Anao izay Jesosy a, satria tsy mahavita tena izay. Ianao Tompo ô no efa niteny hoe roahy ny devoly, ka amin'ny anaranao Jesosy no andidiako sy androahako ny asa matin'i satana rehetra, zana-tsipìka izay mitady alefany hanafika anay dia adorako amin'ny Ranao izany Jesosy ary avelan-davaky ny helo izany. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana eto ianareo, ary miala ato anatin'ny tokantranoko ianareo, miala ianareo tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, miala koa ny devoly manampitsofina rehetra, dorako amin'ny ranao izany Jesosy, ary velan-davaky ny helo izany, miala ianareo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amin'ny zanak'Andriamanitra rehetra ianareo, fa potehina amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dia miala ianareo, potehina amin'ny ran'i Jesosy. Miala koa ny devoly manapina ny masom-panahy rehetra izay tsy ahitana ny tenin'Andriamanitra. Potehina amin'ny ran'i Jesosy nareo dia ivelan-davaky ny helo nareo tsy manan-kery tsy manam-pahefana fa efa resy nareo. Miala nareo, dorana amin'ny ran'i Jesosy. Miala nareo, ny devoly be marenina rehetra. Potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy davaky ny helo ny place-nareo. Tsy manan-kery tsy manam-pahefana nareo. Miala nareo ny fanahy mpamitaka rehetra. Ny devoly menarana ela dia dorana amin'ny ran'i Jesosy. Velan-davaky ny helo nareo tsy manan-kery tsy manam-pahefana, miala nareo, miala aminay, miala amin'ny ankohonanay, davaky ny helo ny place nareo efa resy nareo, miala nareo ny devoly Belzeboba, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, davaky ny helo ny place nareo, miala nareo devoly Losifera, dorana amin'ny ran'i Jesosy, davaky ny helo ny place nareo tsy manan-kery tsy manam-pahefana fa efa resy nareo, devoly mpitondra aretina rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, davaky ny helo ny place nareo tsy manan-kery tsy manam-pahefana efa resy anareo, miala devoly ny accident, devoly mpamono olona, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ankohonanay, davaky ny helo ny place nareo, efa resy anareo, efa resy nareo, davaky ny helo ny place nareo, miala nareo, devoly mpampiady rehetra, Devoly mpanimba ny asan'Andriamanitra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, davaky ny place nareo tsy manan-kery tsy manam-pahefana, efa resy nareo, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ny fanaratsiana izay mitady ady hanafika amin'ny alalan'ny écran rehetra, potehina amin'ny ran'i Jesosy izany, ravana amin'ny ran'i Jesosy, davaky ny helo ny place nareo, efa resy nareo, tsy ambinina ny asan'ny fahavalo, fa dorana amin'ny ran'i Jesosy, miala ny devoly ny mpamosavy, davaky ny helo ny place nareo, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, davaky ny helo ny place nareo, tsy manan-kery tsy manam-pahefana fa efa resy anareo. Any ny davaka eny place nao Rajosoa Nazareth any place nareo afatotra am Rajesosy ny asa mata satana rehetra na voatonona na tsy voatonona dia veran-davaka eny nareo na Rajesosy avy Nazareth any place nareo ka misaotra anao Jesosy a oka ny ranao Jesosy andrakotra anay tsirairay avy oka ny ranao Tompo andrakotra anay Jesosy a andrakotra ny asanao andrakotra ny teny rehetra izay ambaranay Tompo malala o mba tena ho teny velona tokoa anatin'ny fanahinay tsirairay avy ka tsy misaraka eto izahay Jesosy a, raha tsy efa nahazo teny avy aminao, raha tsy efa novainao ny Fanahy Masina satria ianao hoe Fanahy lehibe indrindra, mangataka ny fanatrehanao Fanahy Masina, ok ianao ny hampiteny ahy eto, ok ianao ny hanokatra ny masom-panahy zanakao tsirairay avy Fanahy Masina satria ianao no mpitari-dalana anay, ianao no mampazava ny masom-panahinay, ianao no mpampianatra tokana Fanahy Masina ô, ary tsisy toa anao, ampianaro izay Fanahy Masina ô, avao izay Fanahy Masina ô, alao anatin'ny fonay tsirairay avy ny tsy fankatoavana, aoka Ianao hanongotra an'izany, aoka Ianao handoro izany amin'ny afonao, mba hankatoavanay Anao Jesosy a, aoka Ianao hiasa aminay Fanahy Masina ô, mba tena hankatoa Anao izay Jesosy satria Ianao no Andriamanitra tokana irery ihany, Ianao irery ihany ilay ho avy, Ianao irery ihany ilay Mpanjaka nambara tamin'ny hira teo, ka misaotra Jesosy a, miasa aminay Jesosy a. Ok ianao Tompo hiasa tanteraka aminay tsirairay avy ka misaotra Jesosy a! Ny voninahitra ho anao Tompo ô! Hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria! Aleloia aleloia aleloia! Amen amen amen. Amen misaotra an'i Jesosy tsika handray tena Andriamanitra tsika satria efa mahatsiaro maivana tsy haiko ianareo na ohatra hafa mahatsiaro maivana ny amin'ny vavaka teo sy nandroaka ny asan'ny fahavalo izay mitata dia mihelingelina efa lasa ny fahavalo satria ny fanahin'ny Tompo no eo amintsika ka raisintsika ny teny a Ny tenin'Andriamanitra raisintsika anio dia ao amin'ny bokin'ny Salamo, Salamo fahazato. Io Salamo fahazato io dia io no teny izany, andraso tapahako aloha ilay mozika. Amin'izay mantsy an, mi-concentrer tsara tsika. Ny salamo fahazato, io izany an no nomen'ny Fanahy Masina omaly izany, tanatin'ny groupe izany. Dia henoko izany Fanahy Masina efa niteny anatin'ny fanahiko hoe salamo fahazato, salamo fahazato, salamo fahazato. Tamin'ny omaly io izany an, tamin'ny anatin'ny groupe WhatsApp. Dia anio an, dia tsapako aho fa mila izany an, ho anareo eran-tany ihany koa izany an ny fanazavan'ny Fanahy Masina izay tiany hazavaina. Mety miova satria Izy ihany no manazava dia mety miova ny amin'ny eto amin'ny en direct izany izay tiany Fanahy Masina izany ambara amintsika izany anio. Dia ho raisintsika izany ny teny. Azafady fa lafo kely ny chargeur, mety mihitsy ny téléphone. Satria manahirana kely mipetraka ilay baiboly raha ohatra ka io ilay fil. Salamo fahazato. Salamo fahazato, ny salamo dia averiko foana izany rehefa mahatsiaro aho eto, rehefa miteny amin'ny direct na ohatran'inona hoe mamaky tenin'Andriamanitra koa amin'ny vidéo izay atao, fa ny salamo dia hira sy vavaka ary koa fibebahana izany dia tsy atao hoe toko fa atao fotsiny hoe faha. Salamo izany hoe fahazato. Dia hovakintsika izany io Salamo fahazato io, andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Fohy izy io, fohy izy io fa ny Fanahy Masina no hampahafantatra antsika izay tiany hibebahantsika amin'io izany sy hanamboarany Fanahy Masina antsika. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Salamo fahazato. Ny titre ato amin'ny Baiboliko dia mivaky toy izao hoe, mivaky toy izao hoe, Olony isika. Amen, amen, tsara be zany. Olona isika, zay zany ny titre. Andininy voalohany. Mihobia ho an'ny Tompo ry tany rehetra. Manompoa ny Tompo amin'ny fifaliana. Mankanesa eo anatrehany amin'ny fihobiana. Aoka ho fantatrareo fa ny Tompo no Andriamanitra. Izy no nanao antsika ary Azy isika. dia olony sy ondry andrasany. Midira eo amin'ny vavahadiny amin'ny fisaorana, ary eo an-kianjany amin'ny fiderana. Miderà Azy, misaora ny anarany. Fa tsara ny Tompo, mandrakizay ny famindram-pony, ary miantra amin'ny taranaka fara aman-dimby ny fahamarinany. Amen. Ry havana, izay no teny nomen'ny Fanahy Masina antsika anio. Dia ho azavaina izany ny teny alohantsika hivavaka rehefa avy eo. Eto izany ny teny izay nomen'ny Fanahy Masina antsika izany dia fiderana an'Andriamanitra. Nefa anatin'ny fiderana dia mila ho fantatsika tsara hoe ahoana moa ilay fiderana tian'ny Tompo ho ataontsika izany. Satria amin'ny fiangonana izay misy anao, amin'ny vondrom-bavaka izay misy anao, amin'ny groupe izay misy anao, na amin'ny fombafomba fivavahanao dia ahoana no andraisanao ilay hoe fiderana an'Andriamanitra? Tena fiderana an'Andriamanitra marina ve ilay ataonao sa fitiavana fotsiny hoe hihira dia raisina toy ny hira rehetra dia voasarona ny lanitra fa tsy tafakatra any an-danitra? Amen. Ry havana mila mitandrina isika satria ny fiderana ho an'Andriamanitra dia toy ny vavaka ihany izany. Toy ny vavaka ihany. Rehefa mihira isika, teo tsika zao nihira raha ohatra ka hainao nihira teo an, na nihaino ianao an, dia misy amin'ny tonon-kira dia manambara izay an, vavaka na koa firesahana fiderana an'Andriamanitra. Izay izany ilay izy. Ilay hira hoe Ny Mpanjakako Ianao teo an, Mpanjakako Ianao iny an, dia nomen'ny Tompo izy iny an, efa taonany maro ihany an, dia manambara mihitsy hoe Mpanjaka izany Jesosy. Tena mahatsapa ve tsika hoe Mpanjakantsika marina ve Jesosy? Tokony tena tsapantsika mihitsy izany hoe Izy dia Mpanjaka. Izany hoe raha mieritreritra tsika Mpanjaka an'izao tontolo izao, jerevo anie raha mahita tsika, ohatra hoe aty aminay izao aty Belgique dia Mpanjaka izao ny aty. Dia manana ny place-ny ambony ireo olona ireo ary rehefa mandalo an, dia tena hoe jeren'ny olona mihitsy izany rehefa sendra mandalo anaty fiara izany. Ary tsy maintsy misy izany miaro an'izy ireo. Izay ny mpanjaka izay. Eo ihany koa ny mpitondra fanjakana koa, hitantsika tsara. Eto nefa izany dia mazava tsara fa eto dia manambara an'i Tompo Andriamanitra antsika. Andriamanitry ny lanitra. Amen, amen, amen. Andriamanitry ny lanitra, ilay Mpanjaka ny mpanjaka izany. Dia tokony ho tsapantsika mihitsy hoe tokony tsika rehefa mihira fiderana dia ho an'ilay Mpanjakan'ny lanitra. Tokony atao amin'ny hanajana Azy ary na ny tononkira tokony hoe hanandratana an'ilay Andriamanitra antsika mihitsy. Amen. Ry havana, atao toy ny vavaka sy firesana amin'Andriamanitra mihitsy ny hira izay atao. Satria firesana Aminy izany. Dia eto izany tena Andriamanitra manambara hoe, andininy voalohany hoe, Mihobia ho an'ny Tompo ry tany rehetra. Amen. Eto dia tena hoe mibaiko izany ilay eto amin'ny Salamo fahazato eto. Manambara fibaikoana mihitsy hoe mihobia ho an'ny Tompo ry tany rehetra. Amen. Izay ilay maha-mpanjaka ny mpanjaka azy. Mila antsika mihoby ho an'ny Tompo. Izany hoe ny tany rehetra izany. Izany hoe tsisy afaka miala izany izay zavatra rehetra ambonin'ny tany. Ny zavaboary rehetra izay nataon'Andriamanitra dia tokony tena hoe hihoby ho an'ny Tompo izany. Hihoby an'ny Tompo izany. Satria Izy ilay Mpanjaka ny mpanjaka. Andininy faharoa. Manompoa ny Tompo amin'ny fifaliana. Amen. Ry havana, tonga antsika tena hoe, tokony tsika tena hoe hanompo ny Tompo raha mpanompon'Andriamanitra ianao. Nefa tsy ny mpanompon'Andriamanitra ihany no voambara eto fa itsika olombelona rehetra izany. Raha manompo ny Tompo ianao an, dia mazava ny tenin'Andriamanitra eto hoe tokony ataontsika amin'ny fifaliana izany. Misy ange milongilongy e, misy anie tsy faly e, misy ange ohatran'ny terena e. Ry havana, hitan'ny Tompo ny fontsika sy ny fanahintsika hoe ataontsika ho Azy ve sa terena isika. Raha vao terena ny olona anankiray amin'ny asan'Andriamanitra dia tsy mety izay. Satria Jesosy tsy mba manery. Jesosy tsy manery an'iza na iza, ka tokony tsika manana safidy amin'ny fanarahana ny fanompoana an'i Jesosy. Izany hoe mila ataontsika amin'ny fifaliana io ary ho Azy an! Ho Azy fa tsy ho antsika. Izay mantsy ilay izy. Indraindray hoe mieritreritra hoe tsika izany, indraindray tsika sao dia mieritreritra, sao dia mieritreritra hoe tia mihira be tsika, dia lasa atao ohatran'ny hoe ilay hira fiderana ho an'Andriamanitra atao fireharehana ho an'izao tontolo izao. Ry havana mila mitandrina isika. Sao dia mieritreritra mantsy tsika hoe hoe tsara feo be ako a, dia andeha hanao hira fivavahana ako, ataoko ho ahy, ataoko azahoana vola na ataoko amin'ny fahatsaran'ny feoko. Ry havana mila mitandrina isika. Ny hira fiderana dia sady fanetren-tena io ho an'i Jesosy, ny feontsika ho an'i Jesosy, satria Izy no manome ny feo, Izy no manome ny momba antsika rehetra. Ho Azy izany, mpanompo isika, mpanompo isika. Fa raha manomboka manandra-tena isika, hoe ho ataontsika tadiavam-bola ny hira fivavahana, na ataontsika hoe tahaka an'izao tontolo izao ny hira fivavahana, dia efa tahaka ny Place-n'i Losifera izay, satria jerevo a, ny amin'ny tantarany. Izy anie ka niforona niaraka tamin'ny zava-maneno e. Nefany izy a te hangalatra ny place-n'Andriamanitra. Dia jerevo fa nazera any amin'ny helo izy. Ka tokony hitandrina be tsika ny amin'ny feontsika, ny amin'ny fomba fanompoantsika an'Andriamanitra, satria Azy, an'Andriamanitra isika, an'Andriamanitra momba antsika rehetra. Rehefa mihira ho an'i Tompo dia ho fanompoana Azy, ho fiderana Azy, ho fankalazana Azy, ho fanandratana Azy. Izay ilay hoe fihobiana. Fihobiana an'Andriamanitra. Manompoa, izay mihitsy ny tena eto hoe manompoa ny Tompo amin'ny fifaliana. Fanompoana izany ilay hira fiderana tompoko. Fanompoana io an'Andriamanitra fa tsy fireharehana io. Tsy itadiavam-bola io. fa fanompoana an'ilay Mpanjaka ny mpanjaka, ilay Tompo ny tompo, firesahana Aminy io, vavaka atao Aminy io. Amen. Aleloia. Dia amin'ny andininy faharoa io ihany manambara hoe, Mankanesa eo anatrehany amin'ny fihobiana. Amen. Mila antsika mankeo anatrehan'ny Tompo amin'ny fihobiana, mihoby, mihoby ho an'Andriamanitra. Fa tsy akory hoe mandihy dia lasa manao fandihy izao tontolo izao mihitsy aho, andeha hanatona eny amin'ny hanatona eny am-pilipitra na hoe eny amin'ny toerana andihizana. Ry havana mila mitandrina isika. Tena mila mitandrina satria maro be ny voafitaka ny amin'ny hoe hira fiderana an'Andriamanitra. Afaka mandio ho an'ny Tompo isika fa tsy mitovy amin'izao tontolo izao. Tsy mitovy amin'ny fandihan'izao tontolo izao. Mila tena mitandra tsika tompoko satria misy an efa tafiditra any amin'ny fiangonana ny fandihizana ao amin'ny faharatsiana rehetra. Izany hoe an'i satana mihitsy izany ilay fandihizana satria tsy manaraka intsony araka ny baikon'ny Tompo ka mila mitandrina be tsika ny amin'ny fanompoana, fanompoana an'Andriamanitra. Amen! Andininy fahatelo, Aoka ho fantatrareo fa ny Tompo no Andriamanitra. Amen! Aoka ho fantatsika fa ny Tompo no Andriamanitra. Izy no Andriamanitra. Teo aho dia nanao ohatra ny amin'ny mpanjaka. Aty aminay aty, araka ny teneniko teo, ny amin'ny mpanjaka. Eto nefa ny Andriamanitra, ny Tompo Jesosy, Izy ilay Andriamanitra ihany, ambony mihoatra lavitra ny mpanjaka na ny mpitondra firenena n'aiza n'aiza io eran-tany. Ambony mihoatra lavitra. Ahoana ny fanajantsika an'io Andriamanitra io? Nefa jerevo ny fanajantsika olona raha manana place ambony. Indraindray nefa antsika zanak'olombelona tsy manaja an'io Andriamanitra io amin'ny place-ny. Tena mila matahotra an'Azy tsika satria Andriamanitra be fitiavana Izy fa Andriamanitra afo mandevona ihany koa Izy tompoko ka mila mitandrina isika. Izay mahatonga ny teny eto andininy fahatelo hoe aoka ho fantatrareo fa ny Tompo no Andriamanitra. Dia toy ihany hoe Izy no nanao antsika ary Azy isika dia olony sy ondry andrasany. Amen. Ry havana, Izy no nanao antsika ary Azy isika. Amen. Izay ilay izy. Izy no nanamboatra antsika. Azy isika, fitaovany isika. Mila antsika manompo an'Andriamanitra. Mila antsika manaiky izay tenenin'Andriamanitra amintsika. Mila antsika tena hoe manetry tena eo anatrehany. Misy ange manaja be patron any am-piasana nefa tsy manaja an'Andriamanitra e, azafady. Raikitra kely ny lelako. Misy manaja patron mihoatra lavitra noho ny tokony hanajan'Andriamanitra. Misy koa manaja ny vady an-tokantrano mihoatra lavitra à la place ny manaja an'Andriamanitra. Misy manaja ny zanaka an-tokantrano à la place ny tokony hanaja an'Andriamanitra. Misy koa manaja ny mpiray tampo na ny reny na ny ray na ny namana aza na ny olona fantatra mihoatra lavitra à la place ny tokony hanaja an'Andriamanitra. Ry havana mila mitandrina tsika. Mafimafy ny tenin'ny Fanahy Masina satria ho antsika rehetra izany, za aloha dia ho anareo koa. Mila tsika tena matahotra an'Andriamanitra satria mila hajaina Izy. Satria Izy no nanao antsika araka ny teny eto ary Azy isika. Amen. Fitaovany isika, mpanompo isika tahaka ny anjely araka ny tenin'i Jesosy hoe rehefa tonga any an-danitra tsika izany dia mitovy amin'ny anjely, mpanompo, mpanompo anie tsika e, mpanompon'Andriamanitra isika. Izay ny any amin'ny bokin'ny Apokalypsy fa rehefa tonga any isika dia hidera an'Andriamanitra, Izy ilay fahazavana, Izy ilay fahazavana dia tsika hanompo Azy ary tsy hisy intsony ny masoandro fa Izy ilay fahazavana. Any amin'ny bokin'ny Apokalypsy izany. Andao vakintsika azy satria izay no omen'ny Fanahy Masina eto an. Tiako hoe tiany hoe ho vakiana ihany ilay izy. Apokalypsy toko faharoa amby 20 an, andininy fahatelo. Apokalypsy toko faharoa amby 20 andininy fahatelo ho vakiko amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Tsy hisy ozona intsony ary ny seza fiandrianan'Andriamanitra sy Zanak'ondry no ho ao aminy, ary ny mpanompony dia hanompo Azy ka hahita ny tavany, ary ny anarany dia ho eo amin'ny handriny. Tsy hisy alina intsony, ary tsy mba hila fahazavan'ny jiro na fahazavan'ny masoandro izy, fa ny Tompo Andriamanitra no hanazava azy, hanjaka mandrakizay mandrakizay izy. Amen. Isika izany anie no voambara eto e. Isika izany eto ilay hoe mpanompony izany, mpanompon'Andriamanitra. Efa any an-danitra isika amin'io. Amen. Manaova amen. Enga anie mba ho tafakatra isika. Satria mbola ady ny atrehantsika eto an. Mbola ady no atrehantsika eto. Enga anie isika ho tafakatra any an-danitra. Eto izany dia manambara antsika rehefa tonga any tsika. Amen, amen, amen. Rehefa tonga any isika dia tena hanompo an'i Tompo foana tsika, izay hoe mpanompo. Ary hahita ny tavan'Andriamanitra tsika. Aleloia. Hahita ny Raintsika. Oh Seigneur, misaotra Jesosy a, misaotra Jesosy. Faly be ny fanahiko. Hahita ny Raintsika, hahita, hahita an'Andriamanitra tsika, hahita an'i Jesosy tsika. Dia hanompo Azy. Ary ny anarany ho eo amin'ny andriny, eo amin'ny andrintsika izany, eo amin'ny andrintsika izany ny anaran'ny Tompo. Amen. Eo amin'ny andrintsika ny anaran'ny Tompo amin'izany fotoana izany. Aleloia. Hanompo Azy foana tsika. Tena azo hery foana tsika. Ary Izy ilay fahazavana satria tsisy alina intsony, mazava be ny ten'Andriamanitra. Ok ianao hamaky manomboka amin'ny andininy voalohany mihitsy dia ho fantatrao tsara hoe izay ny paradisa. Izay ilay hivantanantsika, hovantanintsika rehefa tonga ny fotoana ka mahavita ny asantsika ety ambony tany isika. Amen, amen, amen. Enga anie ho tafiditra an-dolana isika. Izay manaraka ato amin'ny hoavy Jesosy. Aleloia. Ary koa zana izay eran-tany izany na tsy ato amin'ny hoavy Jesosy ary. Na tsy ato amin'ny hoavy Jesosy ary dia zanany eran-tany. Izay ny faniriana mba ho tafiditra any an-danitra. Amen. Satria tsy itsika ato ihany koa no any an-danitra raha ohatra ka mijoro tsara fa marobe zanaky ny Tompo eran-tany, eran'ny vazan-tany efatra, ambaran'ny tenin'Andriamanitra izany. Diso mihitsy ny fiteny fiangonana hafa hoe ato aminay ihany na hoe Madagasikara ihany no misy an'i Jesosy, tsia tompoko, mila mitandrina tsika, lasa secte zany, lasa secte, fa eran-tany dia misy ny zanak'Andriamanitra izay mijoro tsara hatramin'ny farany ihany, ary izay tena hoe manaraka ny didin'i Jesosy, manaraka ny didin'i Jesosy, izay ny atao hoe zanak'Andriamanitra, izay ilay ho tafiditra any an-danitra. Verintsika ao amin'ny Salamo fahazato. Dia izay ilay hoe Olony isika sy ondry andrasany. Amen. Olon'Andriamanitra isika ary Izy no miandry antsika. Ondry andrasan'Andriamanitra isika. Ondry andrasan'ny Tompo isika. Isaorantsika an'i Jesosy lehibe izany. Andininy fahefatra. Midira eo amin'ny vavahadiny amin'ny fisaorana ary eo an-kianjany amin'ny fiderana. Amen. Ry havana mila antsika miditra amin'ny vavahadin'ny lanitra izany. amin'ny fisaorana. Ry havana, tsy miandry hoe rehefa ho faty, rehefa ilay ety ambony tany, fa na dia mivavaka tsika ety ambony tany, midera tsika ety ambony tany amin'ny fanahy, dia ny fanahintsika mihitsy miditra ao vavahady lanitra. Amen. Manàna finoana. Manàna finoana na tsy hitan'ny masonao ara. Satria zavatra tsy hita no antenaina. Ary minoa ny tenin'Andriamanitra. Midira eo am-vavahady amin'ny fisaorana, izay ny teny tenin'Andriamanitra eto. Aoka isika tena hoe hidera Azy, hankalaza Azy, dia tena hoe aoka ho tsapan'ny fananao mihitsy hoe ao amin'ny fanahy ianao dia toy ny miditra amin'ny vavahadin'ny lanitra mihitsy ianao hidera an'Andriamanitra. Amen. Izay ilay izy. Mandihy miditra amin'ny vavahadin'ny lanitra ny fiderana. Amin'ny fandihan'ny lanitra izany. Aleloia, aleloia. Amin'ny fisaorana misaotra Azy, misaotra an'Andriamanitra. Ary eo an-kianjany amin'ny fiderana. Ary eo an-kianjan'Andriamanitra amin'ny fiderana. Tokony ho tafiditra eo amin'ny kianjan'Andriamanitra mihitsy isika hidera an'Andriamanitra. Aleloia. Tsara ny tenin'ny Tompo. Misaotra anao Fanahy Masina. Tokony tena hidera Azy isika ary indrindra koa tena hoe amin'ny fisaorana izany. Miderà Azy misaora ny anarany. Andininy fahefatra ihany io an. Miderà Azy misaora ny anarany. Amen. Tokony tsika tena hoe midera an'Andriamanitra foana ary misaotra koa ny anarany. Amen. Aoka tsika ahisaotra ny anaran'Andriamanitra. Misaora ny Tompo na inona olana misy amin'ny fiainanao na inona tokony ahisaotra isika. Tokony hisaotra antsika an'i Jesosy satria Izy no nanao antsika araka ny teniny eto. Izy no nanao antsika ary Azy isika. Ry havana, inona moa zavatra mbo haintsika momba ny amin'ny tenantsika? Na maratra tsika, tsika angaha mahay manasitrana ny ratrantsika? Tsy mahay tsika. Raha ohatra tataka kely ny tanantsika ohatra, ohatra hoe maratra tsika, ohatra hoe tataka kely ny tanantsika ohatra, haintsika ve haintsika ve ny manasitrana an'io? Ry havana tsy haintsika izany. Ny Tompo ihany no mahay izany. Izy no mahay manasitrana antsika. Izy no mahay mikarakara ny tenantsika. Izy no mahafantatra ny voantsika sy ny taovantsika. Izy irery ihany no mahalala ny momba antsika. Na ny fontsika ary tsy hitantsika akory. Jesosy no mahita an'io. Izy no mahalala momba antsika manontolo. Mila tsika tena mahatsapa mihitsy hoe ny Tompo no mahafantatra momba antsika rehetra. Izy no mahalala. Mahalala ny fo sy ny voa. Andininy fahadimy farany. Fa tsara ny Tompo, mandrakizay ny famindram-pony. Amen hatreo aloha. Tsara ny Tompo mandrakizay ny famindram-pony. Amen. Ry havana mamindra fo amintsika anie ny Tompo. Tsara anie Izy. Dieny mbola velona dia manana fanantenana tsika. Tsika mbola velona zao. Fa rehefa maty tsisy intsony. Raha ohatra ka velona, very ny olona anakiray any amin'ny helo an, averiko indray mandeha, raha ohatra ka very ny olona anakiray any amin'ny helo an, dia very mandrakizay izany. Fa itsika mbola velona no manana fanantenana. Ka izay no mahatonga ny teny eto hoe fa tsara ny Tompo mandrakizay ny famindram-pony. Amen. Mbola misy tompoko ny famindram-pon'Andriamanitra dia mezaha miova manatona an'i Jesosy dia mbola velona fa mafy zava-doza be ny any amin'ny helo. Tsy ho zakantsika zanak'olombelona izany. Tsy ho zakan'ny iza na iza ny any amin'ny helo. Na iza na iza tsy hahazaka ny any amin'ny helo. Andininy farany eo amin'ny tapany farany eo hoe. Ary miantra amin'ny taranaka fara mandimby ny fahamarinany. Amen. Miantra amin'ny taranaka fara mandimby ny fahamarinany. Andriamanitra dia marina. Ary ny fahamarinany dia miantra amin'ny taranaka fara mandimby. Raha manana taranaka ianao, azafady, raha manana taranaka ianao, dia ok ianao hijoro tsara. Mijoroa tsara mba ho modely ny taranakanao, mba ho modely ny ankohonanao. Satria raha ianao mijoro tsara, na mbola tsy mijoro tsara ary ny ankohonanao, ny Tompo no mahita ary mazava ny ten'Andriamanitra eto hoe ary mihatra amin'ny taranaka fara mandimby ny fahamarinany. Amen. Fahamarinany dia mihatra amin'ny taranaka fara mandimby. Fa tsy maintsy nefa ny taranaka antsika miezaka ihany koa mitady ny Tompo. Raha isika no modely dia hiezaka izy ireo. Ok tsika tena hoe hijoro tsara raha manataranaka ianao. Fa raha kosa nefa ny hoe ny fitondram-piainantsika maloto, ahoana moa no hanajany ny ankohonantsika antsika aloha raha izay, na koa hahatonga ny taranakantsika hanaraka ny Tompo? Ry havana, misy nefany an, ny miova na dia hoe maloto ara ny ray aman-dreny amin'ny fitondram-piainana dia misy nefa miova satria mahita mihaona amin'i Jesosy. Ry havana mila miova antsika, mila mijoro isika mba ho tafiditra ny lanitra. Raha ohatra ianao mijoro tsara ka ny ray aman-dreninao na ny mpiray tampo aminao tsy mijoro tsara, tsy maninona izany fa mandrosoa foana. Ambarao amin'izy ireo ny fahamarinana. Ambarao amin'izy ireo ny zavatra marina rehetra. Fa anjaran'izy ireo na handray na tsy handray. Fa mila antsika mijoro foana mba ho tafiditra ny lanitra. Ry havana, ady ny ety ambonin'ny tany. Izay tsika vao ho tafiditra ny lanitra. Ka tokony hijoro tsara isika, hiady ny ady tsara mba ho tafiditra ny lanitra. Mba ho tafiditra ny lanitra. Enga anie ka tena hijoro tsara ianao mba ho tafiditra ny lanitra. Satria ny Tompo dia Izy irery ihany no tokony antsointsika ho tadiavintsika amin'ny fiainantsika. Ry havana, hivavaka tsika, handohalika isika hangataka ny famindram-pon'i Jesosy. Hangataka ny hery ny Tompo mba ho amintsika tsirairay avy. Raha ohatra ianao mahatsiaro reraka, ka raha ohatra ianao tsy raha ohatra ianao mieritreritra hoe ny Tompo tsy eo, na hoe ny Tompo tsy miahy antsika rehefa ao Aminy isika. Ry havana, miahy antsika ny Tompo ary fantany tsara ny momba antsika tsirairay avy. Fantany, satria mazava be ny teny teo hoe olony isika, olon'Andriamanitra isika rehefa ao Aminy. Ka tokony ho tsapantsika tsara rehefa mitady Azy isika dia mihaona amin'ny Tompo. Tena mihaona amin'ny Tompo. Aoka tsika tompoko andohalika eo anatrehan'ny seza fiandrianan'i Jesosy. Aoka ianao hitady an'i Tompo ary tena hivavaka amin'ny fanahy tokoa mba ho tafiditra any an-danitra mihitsy ny fanahinao. Mivavaha amin'ny fanahy dia mba ho tafiditra any an-danitra mihitsy ny fanahinao, ho tonga eo anatrehan'i Jesosy, ho tonga eo anatrehan'i Jesosy ny fanahinao, ny fanahintsika. Ok ianao tena hitady azy tanteraka mihitsy an, amin'ny fo sy ny fanahy manontolo an, adinoy ny manodidina anao, adinoy, adinoy an, dia aoka hifantoka satria amin'ny andro farany tsika izao, ary ny Raintsika dia mitady ny olona amin'ny fanahy tahaka azy fanahy. Izay no tadiavin'ny Tompo amin'izao andro farany izao. Any amin'ny Jaona toko fahefatra manambara an'izany efa miverina matetika eto iny teny iny an. Mitady ny olona vavaka aminy amin'ny fanahy mihitsy ny Raintsika. Jaona toko fahefatra andininy faha 23 eo eo an, afaka vakianao izany. Aoka ny fanahinao tena hitady an'i Tompo hanantona Azy. Hivavaka antsika tompoko. Jesosy o. Indreto izay Jesosy a. Mandohalika Jesosy afaka mandohalika eo anatrehanao. Tompo malala o, misaotra ny amin'ny teny nomenao anay. Satria Fanahy Masina o, tsara Ianao, Mpampianatra masina Ianao, Mpampianatra hendry Ianao. Misaotra satria nampianarinao izay anio ny amin'ny fomba fivavahana Aminao, ny fomba firesahana Aminao Ray. Na hira izany, na vavaka izany dia firesahana Aminao, ary mila manaja Anao izay. Misaotra anao Ray malala ny amin'ny famindram-ponao teto satria afaka izay nandray teny fampaherezana avy aminao. Ka indreto izay Jesosy malala ô, hibebaka eo anatrehanao satria tsy fantatray tokoa momba ny amin'ny fomba fihirana indraindray. Bebaha amin'ny Tompo ianao ny amin'ny fomba fihiranao raha ohatra ka Lasa toy ny izao tontolo izao ny firanao hiran'Andriamanitra. Bebaha amin'ny Tompo ianao. Jesosy ô. Mifona aminao sy Jesosy raha tsy mahay mihira manaja Anao. Raha tsy mahay midera tsara tokony hanaja Anao. Ka mifona Jesosy satria ny fivavahanay dia indraindray Jesosy a toy ny tsy miresaka aminao satria tsy hainay izany Jesosy. Koka anao Tompo hihaino ny fibebahan zanakao tsirairay avy eran tany Jesosy. Mamindra fo aminay Tompo ny amin'ny fomba firanay Jesosy a. Tahaka indraindray Tompo a dia tahaka zao tontolo zao Jesosy rehefa mihira ny hira ho anao. Ka mifona Jesosy a. Mifona Tompo ô. Mamelà ny heloka anay. Ampianaro ry Jesosy a hihira tahaka ny fihirana Jesosy a manaja Anao satria Ianao Mpanjaka, Ianao no Tomponay, Ianao no ankalazainay satria mpanompo izahay, mpanompo araka ny teny izay nomenao anay teo Fanahy Masina. Ka mifona Aminao izay Fanahy Masina satria tsy mahay mandray ny place-nay mpanompo izay indraindray mifona Jesosy, mifona Jesosy a. ny zanakao tsirairay avy, ka noho ny fahadisoanay, ny amin'ny tsy fahatakaranay ny amin'ny hoe mpanompo izahay Jesosy, dia tsy tafiditra any an-danitra ny fihirana ataonay, ny hira fivavahana ataonay, fa voasakana Tompo satria lasa toy izao tontolo izao, ka mifona Jesosy, mamelà Jesosy, mamindrà fo aminay tsirairay avy. Jesosy ô, Enao no mpamela heloka, Enao no mpanavao, Enao no mpampianatra, Enao no mpanova, Enao no mpanafaka. Ka mifona Jesosy. Mamelà anay. Manomboka anio Jesosy a, dia hiova Jesosy ny fomba fihiranay izay tsy mahay mihira ho Anao. Tena hihira tokoa hanajana Anao ary ny feonay dia ho Anao Jesosy. Anompoanay Anao, anaovanay izay sitrakao irery ihany. Aoka Ianao Tompo hanamboatra ny feon'ny tsirairay avy, hanadio ny vavan'ny tsirairay avy. Sasao Jesosy ny vavanay amin'ny rànao soa. Diovy amin'ny rànao Tompo ny vavanay, ny lelanay, mba hadio Jesosy satria vava hanompo Anao, hidera Anao, Hankalaza Anao, hanaja Anao Jesosy. Izay Jesosy no niantsoanao anay sy nanamboaranao anay satria Enao no nanamboatra anay Ray. Nataonao izay Jesosy a, mba hanompo Anao sy hankalaza Anao. Jesosy o, diovy ny momba anay manontolo, diovy ny fiteninay, diovy ny vavanay tsirairay avy, mba tena ho mendrika ho Anao. Sasao Jesosy ny vavanay, sasao Jesosy a ny lelanay, mba hiteny araky ny sitraponao. Tompo malala o, diovy koa ny fisainanay mba hadio, mba tsy hizaozao izay Jesosy rehefa mihira na mivavaka fa tena. Hifantoka ho Anao ary hanajana Ianao Jesosy. Tompo ô, sasao ny sainay tsirairay avy Jesosy a, mba tena ho mpanompo mankatò Anao. Mba tena ho mpanompo mankatò Anao. Diovy amin'ny Rànao Jesosy, mamelà ny fisainanay tsy mendrika rehetra. Diovy ny sainay Tompo mba hadio eo anatrehanao. Sasao amin'ny Rànao soa. Tompo, eo koa Jesosy any imasonay izay manana maso, mifona Tompo amin'ireo olona izay tsy mahita izay jamba. Koa Ianao Tompo hanasitrana an'izy ireny Jesosy malala. Jesosy ô diovy ny masonay mba hadio, mba hahita ny fahatsaranao ary hanaja Anao. Mba tsy handany fotoana amin'ny fijerevana zava-poana Jesosy masonay tsirairay avy, fa mba hadio ho Anao Jesosy. Mba hadio ho Anao Jesosy ny masonay. Satria Ianao Jesosy no Mpanjaka, Ianao lehibe indrindra, masina indrindra. Ka mendrika deraina Ianao. Mendrika ankalazaina Ianao. Mendrika hobiana Ianao. Mendrika asandratra Ianao satria ambonin'ny mpanjaka rehetra Ianao. Ianao ny ambony indrindra Jesosy ary tsisy toa Anao. Tompo malala o, mankasitraka Anao. Diovy koa Jesosy ny sofinay izay norenesinay Jesosy a. Tsy araka ny sitraponao. Sasao ny sofinay Jesosy mba hadio. Mba hadio Jesosy a ho Anao. Mba hadio Jesosy a hihaino izay teninao hihaino ny fahatsaranao Jesosy. Sasao Jesosy ny sofinay amin'ny ranao soa. Mba ho mendrika ho Anao. Jesosy Tompo ô. Diovy koa Jesosy ny fonay. Ny fonay Tompo ô mba hankatò Anao. Mba hankatò Anao Jesosy. Ary hay hanetry tena. Hiala ny fahatezerana, hiala ny fizahozahoana Jesosy ny fon'ny tsirairay avy. Hiala amin'ny fanandratan-tena Jesosy ny fon'ny tsirairay avy. Hiala amin'ny tsy fankatoavana Jesosy ny fon'ny tsirairay avy. Alao Jesosy ny fo vato anatin'ny fonay. Alao Tompo ny fo vato anatin'ny fonay. Fa soloy fo nofo Jesosy a. Ampitoero aminay Jesosy ny fo nofo Jesosy o. Mba tena ankatoa Anao. Sasao ny fonay Jesosy. Adio ho Anao. Adio ho Anao Jesosy satria mpanomponao izahay. Ianao no mahalala Jesosy. Ianao no mandinika ny fo sy ny voa. Ka mamindra fo aminay Jesosy. Alao Jesosy anatin'ny fonay Jesosy ny fimonomonomana tahaka ireo zanak'Israely. Alao amin'ny vavanay izany Jesosy. Ny tsy fifaliana Jesosy a. Amin'izay rehetra ataonao amin'ny fiainanay. Ampianaro ry Tompo hankatò Anao. Ampianaro ry Tompo hifaly amin'izay rehetra Tompo ataonao amin'ny fiainanay. Hanaja Anao, hankatò Anao Jesosy. Ampianaro izahay. Ampianaro izahay. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny fonay. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny tananay, ny tongotray, mba hadio eo anatrehanao. Mba ho tanana hanao asa ho Anao, hanompo Anao, hanao izay sitrakao irery ihany. Ny tongotray Tompo mba hadio amin'izay rehetra alehanay Jesosy, mba tsy hamandrihan'ny fahavalo anay Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny momba anay manontolo ny lohanay ka hatramin'ny faladianay Jesosy. Sasao amin'ny ranao ny tananay ny momba anay manontolo Jesosy a, sasao amin'ny ranao. Tompo ô, sotronay Jesosy ny ranao. Ranao Tompoko afa manadio anay Jesosy a, afaka manadio anay Tompo ho afaka amin'ny tsy famarinana rehetra. Ny ranao Tompo no tena fisotro ka sasao amin'ny ranao Jesosy malala ô, adio Jesosy a, ny anatin'ny taovanay rehetra. Aoka ny ranao Tompo amin'ny lalan-dranay Jesosy satria zanakao izay, olonao izay Jesosy. Aoka ny ranao Tompo amin'ny lalan-dranay satria zanakao izay Ray ô. Zanakao izay. Jesosy o. Enao ilay Andriamanitra Shalom, Enao ilay Andriamanitra Paix, Andriamanitra fiadanana, Enao izany Jesosy. Ok Ianao Tompo hametraka ny fiadananao anatin'ny fonay tsirairay avy. Apetrao amin'ny fonao ny tananao. Ataovy amin'ny fonao ny tananao. Ok Ianao Tompo. Ametraka ny fonay Jesosy fiadanana, fifaliana Jesosy a. Aoka Ianao ametraka anatin'ny fonay tsirairay avy. Tompo o, satria Ianao Jesosy ilay fiadanana. Aoka Ianao ametraka amin'ny zanakao tsirairay avy amin'izao ora sy fotoana izao ny fiadananao anatin'ny fony tsirairay avy Jesosy. Apetrao anatin'ny fony tsirairay avy Jesosy ny fiadananao Jesosy. Ny fiadananao Tompo apetrao anatin'ny fony tsirairay avy. Ampitoery Tompo anatin'ny fony tsirairay avy Jesosy ny fiadananao. Fifaliana koa Jesosy. Fiadanam-po Jesosy. Aoka Ianao ametraka izany anatin'ny fonay tsirairay avy. Misaotra Anao Jesosy. Fanahy Masina o, apetrao amin'ny fonao ihany ny tananao, asalany. Fanahy Masina o, aoka Ianao ameno anay. Fenoinao izay Fanahy Masina, aoka Ianao hameno anay. Fenoy izay Fanahy Masina o. Fenoy ny afonao, ny momba anay manontolo, ny fonay, ny tenanay manontolo, Fanahy Masina, ny fanahinay manontolo. Fenoinao izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy ny afonao. Ny afonao Fanahy Masina oka ameno anay. Oka ameno anay Fanahy Masina ny afonao. Mila ny afonao zay Fanahy Masina. Fanahin'ny fahendrena, omeo fahendrena izay. Omeo fahendrena izay afaka amin'izay ianao an, manao tananao eo alohanao, antsory ny tananao eo alohanao. Toy ny handray eo anatrehan'i Jesosy. Tompo ô, ok Ianao hanome anay Fanahin'ny fahendrena. Omeo fahendrena izay Fanahy Masina. Ianao ilay Fanahin'ny fahamarinana. Ok Ianao hanamarina anay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay. Fanahy Mpampianatra, ampianaro izay. Fanahin'ny Tompo, fenoy Anao izay. Ok Ianao hitari-dalana anay Fanahy Masina. Fanahy Mpisolo vava. Ok ianao hanolo vava anay, mpitenena amin'ny alalanay. Ampianaro izay hiteny am-pitiavana, amboary ny Fanahy Masina. Fanahy fahazavan-tsaina, ok ianao hameno anay. Fanahy mpanolotsaina, ok ianao hameno anay. Fanahin'ny Tompo, ok ianao hameno anay. Fanahin'ny faherezana, ampaherezo izahay. Ampaherezo izahay. Mila hery avy aminao izay Fanahin'ny faherezana. Ampaherezo izay. Ok Ianao hameno anay. Ok Ianao hameno anay. Fanahin'ny fahatakarana, ok Ianao hameno anay. Fanahin'ny fahamarinana, ok Ianao hameno anay. Fanahin'ny fanasitranana, ok Ianao hanasitrana zanakao rehetra izay tsy salama amin'izao ora sy fotoana izao. Apetraho amin'ny douleur misy amin'ny tenanao ny tananao havanana. Fanahy Masina, ok Ianao hanasitrana ny douleur rehetra. Amin'ny zanakao tsirairay avy amin'izao ora sy fotoana izao, izay tsy salama Fanahy Masina, Ianao no dokotera ambony dokotera rehetra, ok Ianao hanasitrana ny douleur rehetra amin'ny zanakao tsirairay avy, ok Ianao hanasitrana ny douleur amin'ny zanakao tsirairay avy Fanahy Masina amin'izao ora sy fotoana izao, Ianao ilay dokotera mpanasitrana ambony dokotera rehetra, sitrano zanakao tsirairay avy Fanahy Masina, sitrano zanakao tsirairay avy Fanahy Masina. Aoka ny afonao handoro loharanon-karetina rehetra amin'ny tenany tsirairay avy. Ianao mpanasitrana Fanahy Masina. Ianao mpanasitrana. Aoka Ianao handoro ny aretina rehetra izay mitatadia forona anatin'ny tenanay tsirairay avy Fanahy Masina. Ianao ny dokotera ambony dokotera rehetra. Ianao ny mpanasitrana Fanahy Masina. Ka sitrano zanakao tsirairay avy. Ka misaotra Anao Fanahy Masina. Misaotra Anao Fanahy Masina, Ianao no Fanahin'ny Ray, Ianao no Mpanasitrana ka misaotra Anao Fanahy Masina. Tompo ô, mivavaka izahay ho an'izao tontolo izao. Mibebaka izahay Tompo ô, ho an'ny zanakao eran-tany. Mamindrà fo Jesosy amin'ny zanakao eran-tany. Amboary ny tsirairay avy Jesosy. Mamelà ny zanakao tsirairay avy Ianao Jesosy. Ianao Jesosy no mpamela heloka. Tompo ô, Enao no mahay manova Jesosy a. Ok Enao hihaino ny vavaky ny tsirairay avy izay mangataka Jesosy fanovana eo amin'ny fiainany. Tompo ô, izay mibebaka aminao Jesosy a, ok Enao Tompo hanova Jesosy a, izay mitaraina aminao. Satria Tompo ô tsy mahavita tena izay. Ampaherezo Tompo izay reraka. Ovay Jesosy izay mangataka fanovana Jesosy. Midira an-tsehatra Jesosy amin'ny zanakao eran-tany Jesosy. Ok Ianao Tompo hiditra an-tsehatra. Tompo ô, ok Ianao hanafaka izay mitady fanafahana Jesosy. Ianao Tompo no mpanafaka. Ianao Jesosy no mpanafaka. Jesosy malala ô, mibebaka izay Tompo ho an'i Madagasikara, tandrazanay. Tompo ô, mibebaka ho an'ny mpitondra ka hatramin'ny ankizy madinika Jesosy. Mibebaka ho an'ny gasy tsirairay avy Jesosy ô, mamindrà fo amin'ny tandrazanay. Mamindrà fo Jesosy ho an'i Madagasikara. Mamelà Jesosy a, ny gasy rehetra Ianao. Amboary Tompo ny tsirairay avy mba tena hitady Anao tokoa amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana. Jesosy ô. Ok Ianao Tompo a, ampahafantatra ny tsirairay avy ny tena fahalebiazanao. Jesosy ô. Ok Ianao hanafaka izay mitady fanafahana Jesosy amin'ny zanakao eran'i Madagasikara na ny gasy ivelan'i Madagasikara koa Jesosy izay mangataka fanafahana aminao Jesosy. Ok Ianao Tompo hiditra an-tsehatra. Ok Ianao Tompo hiditra an-tsehatra. Jesosy ô mamindrà fo. Mamindrà fo Jesosy. Raha mitady an'i Tompo tokoa ianao, amin'ny fonao sy ny fanahinao manontolo, ka tena vonona ianao hiala amin'ny ratsy rehetra, dia hiasa aminao ny Tompo. Raha vonona ianao anefa ny tena hoe hiala tanteraka amin'ny ratsy rehetra, dia hiasa ny Tompo. Miandry anao ny Tompo. Tena hoe andraisanao décision, hialanao tanteraka amin'ny ratsy rehetra. Hiova zany tanteraka mihitsy. Fa raha mbola ampovoany ianao, ohatran'ny hoe te hiova nefa mbola tsy te hiova dia tsy hiditra mihitsy ny Tompo an-tsehatra amin'ny fiainanao. Tsy hiditra an-tsehatra mihitsy ny Tompo amin'ny fiainanao. Fa mila anao mandray décision hiala tanteraka amin'ny ratsy rehetra. Ary hanaraka ny Tompo amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana amin'izay. Ary hijoro tsara amin'izay ho an'ny Tompo. Dia hiditra an-tsehatra ny Tompo. Hiditra an-tsehatra ny Tompo. Raha tena hankatò Azy ianao. Amin'ny fonao sy fanahinao manontolo, dia hahita ny fahalehibeazan'ny Tompo amin'ny fiainanao ianao. Ry havana, tsy moramora ny hiditra ny lanitra, fa tsy maintsy mankatò an'ny Tompo isika. Tsy maintsy mankatò an'ny Tompo isika. Tsy maintsy avela avokoa ny ratsy rehetra, miala amin'ny ratsy rehetra, ahitsakitsana avokoa ny faharatsiana rehetra. Zay vao tafiditra ny lanitra. Zay vao tafiditra ny lanitra. Ny momba ny nofo rehetra dia ialana, ialana avokoa izany. Zay vao tafiditra ny lanitra. Mila manetry tena ambany dia ambany ianareo zanak'olombelona. Mila manetry tena ambany dia ambany eo anatrehan'ny Tompo. Mpanompo hoy ny teny izay azonareo teo. Mpanompo ihany ianareo. Mpanompo kely bitika toy ny vitsika. Zanak'olombelona. Jerevo ny vitsika. Ny vitsika mahay mifankatia. Mahay miara-miasa ny vitsika. Manangona. Eny, manangona sakafo. Fa zanak'olombelona tsy mahay mifankatia. Tsy mahay mifankatia. Ratsy noho ny vitsika ny toe-tsain'ny zanak'olombelona. Ratsy ny toe-tsain'ny zanak'olombelona. Efa mihoatra lavitra ny faharatsiana zanak'olombelona. Toy ny fisainana biby ny sasany. Mamiravira anatin'ny faharatsian-toetra. Toy ny biby an'ala izay tsy mahafantatra n'inon'inona ny sain'ny maro. Ny biby tsy mahafantatra n'inon'inona rehefa mahazo aza dia mamiravira ny biby toa azy ihany. Maro ny olombelona efa lasa misaina toy ny biby any an'ala. Mila miova zanak'olombelona raha te hiditra ny lanitra. Miovà ianao, mibebaha ianao, ry asan'ny tanan'Andriamanitra, raha te hiditra ny lanitra. Fa misy ny helo, misy ny helo. Miharatsy hatrany zanak'olombelona, miharatsy hatrany. Fa tonga amin'ny andron'ny fihemorana anareo izao. Maro ny mihemotra, mihamangatsiaka ny fanahin'ny maro. Mihamangatsiaka ny fanahin'ny maro. Tia tena, anatin'ny fitiavan-tena ny maro. Mitady mpampianatra ho an'ny tenany, izay tiany ho an'ny tenany no ataony, izay hampilamilama ny tenany no ataony, dia tsy haona mihitsy amin'ny Tompo. Tsy haona mihitsy amin'ny Tompo noho ny faharatsiany, noho ny faharatsiam-panahy. Miovà, dia mbola misy ny fotoana, fa ho avy ilay Mpanjakan'ny lanitra. Dia ny Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka ho avy hampiakatra ny olony izay vonona ihany, izay nitana ny fahamasinana ihany. Fantany ondriny, izay no nahatonga ny teny teo hoe ondriny. Ondry fiandriny, ondry fiandriny, fantan'ny ondriny, ary miavaka ny ondriny, ary rehefa tsy ondrin'Andriamanitra dia osy, ny osy sy ny ondry dia tsy mitovy, miavaka tanteraka izany. Ny osy dia ho any amin'ny helo vao amin'ny ankaviany. Fa ny ondry dia ho ao amin'ny ankavanany ho tafiditra ny lanitra. Zanak'Andriamanitra, izay mankatò Azy ihany. Misy marika ny Ray amin'ny andriny. Misy ny anaran'ny Rainy ny amin'ny andrin'ny Zanany, ny ondriny izany. Ny ondrin'Andriamanitra. dia misy anaran'ny Rainy eo amin'ny andriny. Ireny no angonin'ny anjely rehefa ho avy ny fotoana, rehefa ho avy Jesosy. Dia hita ny fahazavana eo amin'ny andriny, ny anaran'ny Tompo. Ny anaran'ny Tompo. Fa izay rehetra tsy an'ny Tompo kosa, dia ny marika izay notompoiny no eo amin'ny andriny. Raha mpanompo sampy izy, dia ny sampy izay notompoiny eo amin'ny andriny. Ary raha mpamono olona izy, dia ny famonoan'olona no marika eo amin'ny andriny. Osy avokoa izany. Raha mpijangajanga izy, dia ny mariky fijangajanganana eo amin'ny andriny. Misy ny helo. Raha mpandainga izy, dia ny mariky ny laingany eo amin'ny andriny, dia any amin'ny helo no ivantanany. Any amin'ny helo no ivantanany izy ireo, mandrakizay. Ho may mandrakizay. Ho may mandrakizay. Raha mpaniratsira izy, dia mariky ny faniratsirana eo amin'ny andriny. Eny. Ho avy ny fitsarana. Ho avy ny fitsarana. Mihazakazaka ny andro sy ny volana. Nefa zanak'olombelona dia mihazakazaka ho any amin'ny ratsy ny maro. Mihazakazaka ho any amin'ny ratsy ny maro. Izany ratsy izany dia afobe izany. Lalana malalaka ho any amin'ny fahaverezana. Ho any amin'ny fahaverezana. Satria mitondra ny tenany, tsy manaiky manetry tena anatrehan'ny Tompo, dia ho very mandrakizay. Ho very mandrakizay. Fa izay manaraka ny Tompo dia mifehy ny tenany. ary miady ny ady tsara mba ho tafiditra ny lanitra. Mandeha amin'ny lalana tery mba ho tafiditra ny lanitra, mba ho any an-danitra mandrakizay, ho any amin'ny Ray, hihaona amin'ny Ray, ilay Mpanjaka ny mpanjaka, ilay Mpanjaka ny mpanjaka, ilay ho andolehan'ny lohalika rehetra, araka ny hira tamin'ny teny vazaha teo. Eny, ny lohalika rehetra andohalika eo anatrehan'ilay Roi des rois, le Seigneur des seigneurs, Yeshua Mashiah, ilay Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka. Eny, ilay Adonai, ilay Lioan'i Joda. Izy ilay Lioan'i Joda. Izy ilay Mpandresy fa naharesy hatramin'ny fahafatesana. Izy ilay Mpiady mahery. Izy ilay ambonin'ny zavatra rehetra. Ambonin'ny zavatra rehetra. Izy ilay Lioan'i Joda. Ilay lehibe indrindra. Ilay ho avy amin'ny heriny hanitsaka ny fahavalony. Izy ilay Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka. Yeshua Mashiah. Izy irery ihany no eken'ny lela rehetra fa Izy no Tompo Andriamanitra mahery. Tsisy Andriamanitra hafa n'aiza na aiza ny andehananareo zanak'olombelona. Tsisy. Tsisy. Ao amin'ny Tompo ihany. Ao amin'ny Tompo ihany. Ny Andriamanitra hafa rehetra izay tompoin'ny olona dia tsy izy izany. Any amin'ny helo izany. Raha mbola manamafy ny fonao ianao, zanak'olombelona, dia helo no vantaninao. Mibebaha dieny mbola misy ny fotoana. Mibebaha dieny mbola misy ny fotoana. Raiso ny tenin'Andriamanitra. Mankatoava an'ilay Mpanjakan'i Israely. An'ilay Mpanjakan'i Israely. Eny, ianareo Jentilisa teo aloha. Teo aloha ianareo dia Jentilisa. Fa noho ny fitiavan'ny Ray anareo dia lasa zanak'Andriamanitra koa ianareo, tamin'ny alalan'ilay Jesosy Kristy avy any Nazareta, ka tokony hankatoa Azy ianareo. Nefa tsy tanteraka ny hoe zanak'Andriamanitra raha tsy efa mankatoa Azy ianareo, tahaka ny teny rehetra nambarako teo, mila mankatoa ilay Mpanjakan'ny mpanjaka ianareo. Mpanompo avokoa, mpanompo avokoa, mila mankatò an'ilay Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka. Izy irery ihany no eken'ny lehilahy rehetra fa Izy no Tompo, Andriamanitra mahery. Izy irery ihany fa tsy misy hafa. Mankatoava Azy dieny mbola misy ny fotoana. Dieny mbola misy ny fotoana. Mankatoava Azy fa ho avy ny Tomponareo eny amin'ny rahon'ny lanitra. Misaotra Anao Fanahy Masina satria Fanahin'ny Ray Masina mahery Ianao. Fanahin'ny Ray miteny Ianao, Fanahin'ny Ray velona Ianao. Ary miantso anay zanakao Ianao, mba hanompoanay Anao, mba hankatoavanay Anao. Miantso anay Ianao, mba hiovanay, mba hahafanay hiditra ny lanitra. Miantso anay Ianao. Ary mbola manao izay sitrakao ianao. Dieny mbola misy ny fotoana dia antsoinao foana izahay. Satria Ianao no Andriamanitra Fanahy Masina. Ianao ihany no Rainay. Ianao ihany ilay Mpanjakan'ny mpanjaka, Ianao ihany ilay Jesosy. Ka misaotra Anao Fanahy Masina. Misaotra Anao. Mankasitraka Anao ny amin'ny Teninao rehetra teto anio. Mankasitraka Anao ny amin'ny famangianao Fanahy Masina. Satria manana an'Andriamanitra tokoa izay manana anao. Misaotra Fanahy Masina ny amin'ny teny rehetra. Misaotra Fanahy Masina ny amin'ny fitiavana. Misaotra Fanahy Masina ny amin'ny fitsinjovana. Misaotra Fanahy Masina ny amin'ny famindram-po. Misaotra Anao. Misaotra Fanahy Masina. Ianao ilay Adonai. Ianao ilay El Shaddai. Misaotra Ray. Midera mankalaza Anao. Mankasitraka Anao. Misaotra Ray. Misaotra Ray. Mankalazaiko Ianao. Asandratro Ianao Jesosy. Derainay Ianao Jesosy. Ianao le mendrika deraina. Aleloia, aleloia. Adonai Elohim Sabosla Iraganabo Elohim Anarabusa Adonai Elohim Rabosa Eros Rarabesa Elohim Oranaboa Adonai. Alléluia. Merci Seigneur. Tu es le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Tu es l'Yeshua Mashiach. Oui, tu es le Dieu d'Israël. Toi seul le Dieu Seigneur. Toi seul l'Eternel Dieu. Merci Père. Merci Jésus. Toi le lion de Juda. Merci Jésus Christ de Nazareth. Gloire à toi Père au siècle des siècles. Merci Seigneur. C'est toi seul Elohim, Adonai. Oui Seigneur, tu reviens bientôt Seigneur. Merci Jésus. Merci pour ton amour. Merci. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Tu es le roi des rois et Seigneur des seigneurs. Merci Seigneur. Gloire à toi. Toi seul le Fils de Dieu, le Fils de Dieu vivant. Oui, toi seul l'Éternel Dieu. Merci Seigneur Jésus. Gloire à toi Père. Gloire à toi Seigneur Jésus. Gloire à toi. Merci Yeshua Mashiach. Merci Yeshua Mashiach. Adonai. Persévère, persévère, persévère encore jusqu'à la fin. Persévère encore. Il y a encore le temps. Oui, repentez-vous, repentez-vous, repentez-vous. Il revient bientôt. Repentez-vous, repentez-vous. Il revient bientôt. Le Seigneur des Seigneurs revient bientôt. Oh Seigneur, repentez-vous, repentez-vous, repentez-vous. Il n'y a plus de temps. Il n'y a plus de temps. Repentez-vous, repentez-vous. Il n'y a plus de temps. Oui. Il n'y a plus de temps. Beaucoup des âmes meurent. Oui, il n'y a plus de temps. Il n'y a plus de temps. Il y a de l'enfer, il n'y a plus de temps. Repentez-vous. Jésus vous aime. Jésus vous aime. Il n'y a plus de temps. Repentez-vous. Repentez-vous. Il n'y a plus de temps. Jésus vous aime. Oui, il revient bientôt. Il revient bientôt. Le Fils de Dieu revient bientôt. Il n'y a plus de temps. Oui. Il y a de l'enfer. C'est pas beau du tout l'enfer. Repentez-vous pour entrer au ciel. Il y a encore du temps. Tant que tu es vivant, il y a de l'espoir. Tant que tu es vivant, il y a de l'espoir. Cherche Dieu. Cherche Seigneur, repentez-vous. Oui. Oui, repentez-vous. Éloignez tous les choses mauvaises. Oui. Repentez-vous. Seulement les gens saints qui rentrent au ciel. Seulement les saints qui rentrent au ciel. Éloignez toutes les choses mauvaises. Repentez-vous. Jésus revient bientôt. Jésus revient bientôt chercher son église. Oui. Il revient bientôt chercher son église. Il revient bientôt chercher son église. Elohim, Elohim, le Dieu des dieux, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, repentez-vous. Repentez-vous. Oui, il revient bientôt. Il revient bientôt chercher son église. Il n'y a plus de temps. Les temps sont mauvais. Les temps sont mauvais. Il n'y a plus de temps. Les temps sont mauvais. Il n'y a plus de bon sur cette terre. Il n'y a plus de bon sur cette terre. Tout est mauvais. Tout est mauvais. Oui, abandonne toutes les choses mauvaises par les chairs. Abandonne. Repentez-vous. Cherchez votre délivrance. Jésus seul, c'est lui seul qui délivre. Lui seul qui délivre. Demande à lui. Lui seul qui délivre. Lis la Bible. Lis la Bible. Lis Jean 8, verset 36. C'est lui seul qui délivre. Il vous aime. Seigneur vous aime. Seigneur vous aime. Oui, il revient bientôt. Adonai. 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 Hiambina Adonai. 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 Merci Seigneur. Merci Seigneur. Gloire à toi. Merci Saint-Esprit. Misaotra Anao Jesosy. Misaotra Anao Fanahy Masina. Merci à toi Père. Merci Éternel Dieu. Merci Jésus. Gloire à toi seul au siècle des siècles. Misaotra Anao Jesosy ny amin'ny fotoana teto. Mankasitraka Tompo. Mankasitraka Tompo. Voninahitra ho Anao irery ihany. Hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay Tompo. Misaotra Jesosy. Aleloia Aleloia. Amen. Amen. Aleloia. Misaotra an'i Jesosy tsika ny amin'ny fotoana anio an. Dia mahereza daholo tompoko a fa tia antsika Jesosy. Misaotra ny Fanahy Masina namangy a. Misaotra ny Fanahy Masina nampahery antsika. Aoka tsika hijoro hatrany. Aoka tsika hitady ny Tompo amin'ny fontsika manontolo satria ny Tompo a mitady antsika Izy. Aleloia. Dia mametraka vino aminareo aho tompoko a. Dia mahereza hatrany. Gloire à toi seul Seigneur au siècle des siècles. Jésus vous bénisse. Alléluia. Amen.